Toy ny fanaony isaky ny sabotsy dia ny famotoana tetsy amin'ny magrobiorika ireo mpanaradia ny marika ravalomanana tokana hatrany ny fitakina ataon'izy ireo amin'izany dia ny fanokafany indray ny aina manjery ny ity filoha teo aloha ity izay mikatona amin'izao fotoana izao. Mbola eny amin'ny firekevim-panjakana na ny conseil d'etat ny mikasika ity raharaha ity ka miandry izay valiny fitsarana isika raha namara ny ministry ny serasera vaovao ary Raha somary raha nanao fifamindram-pahefana moa ny tenany sy ny ministra teo aloha. Izay no mahakasika an'iny fa ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika raha somary nangingina tato ato ny raharaha Antsakabary dia tsy mijano amin'izao ireo mponina any an-toerana. Hahafahana manohy ny fanadihadihana dia naka an-dRamatoa Arlette RAFANOMADIO ireo fokonolona izay niara ny abibiana tao anatin'izay raharaha izay mba hiaro azy ireo eo amin'ny sehatra nasionaly sy ny sehatra iraisam-pirenena. Na dia misatra aza ny fanadihadihana ofisialy mikasika ny raharaha Antsakabary tsy milavolefona ny mponina ny toerana. Mitady ny marina ary mihevitra izy ireo fa tsy very anjavona ny eloka be vava sy ny abibiana izay nitranga ny volana febroary tao amin'ny commune Antsakabary distrika ny Befandriana Avaratra faritra Sofia iny. Tranga izay nahitana ramatoa lehibe jamba maty tao an-trano nandritra ny fandoroan'ny polisy ny trano fonenany. Ny fandoran'izy ireo trano misa 720 sy 400 sy fiangonana iray. Ny fandrobana ireo fivarotana tao an-tanàna vao nidorana. Ankoatr'io nisy ny fampiororona natao tamin'ny vehivavy sy ny vatan-dehilahy tsy nandositra tany anaty ala tamin'ireo fokontany izay nolalovany. Hahafahana manohy ny fanadihadihana naka an-dRamatoa Arlette RAFANOMADIO ireo fokonolona niaran'izany abibiana izany mba hiaro azy ireo amin'ny sehatra nasionaly sy iraisam-pirenena miaro ny zon'olombelona sy ny fitsarana iraisam-pirenena. Any Antsakabary ny maître Arlette RAFANOMADIO tamin'ity herinandro ity manao ny fanadihadihana rehetra. Isy ny tatitra izay avoakan'izy ireo atoato ary isy ny fitoriana apetrany eto an-toerana na eo anivon'ny fitsarana iraisam-pirenena.